zava-dehibe amin'Andriamanitra ny zanany manapa-kevitra hitodika ho ao an-tranon'izao. Tsy fotoana very izao, tsy fahampiapoka izao, fa tombony manokana. Fa Andriamanitra mihitsy ny nandray an-tany, nasondritory andra lehilahy dia nakany taolana iray avy ao amin'ny taona tehezana ary niainga tamin'iny no nanaovany aniva. Andriamanitra zany Darell rehefa mitady namana dia izao misy apahany avy ao aminao ihany n'Andriamanitra. Ankehitriny izao iavy Darell razakany aina eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana, ary ireto olona marobe manatrika etona dia voninao miampiakatra anao Lova sy Elvira mahavatra arivo ho vady Andriafimandro. Mivoady aho ny ho tianao sy hanajanao, hanohana anao amin'ny lafiny rehetra ary hitianao mandrakizay. Mahatoky amin'izany vady izany a mandra-piavin' Jesosy Kristy aminao Andriamanitra. Amen. Anio eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana ary ny vavolombelona izao raha mahavatra arivo Lova sy Elvira dia manaiky ho ampiakariny iavy Darell razakany aina. Voninao ny mikarakara-nao, hanajanao, hitianao mandrakizay ao, na manao ahoana fiainantsika na ho tsara amin'ny fanaotra izany, ary mivoady aho ny ho mahatoky amin'izany voadim-panambadiana izany mandra-piavin' Jesosy Kristy eny amin'ny rahaon'anitra. Amen. I never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Now my heart is yours forever. You're the one I wanna dance with for the rest of my life. You're the one I wanna hold and never let go. Without you I'd be lonely. Without you I'd be lost. I need you by my side for the rest of my life. Without you I'd be lonely. Without you I'd be weak. I need your love till death do us part. Can this be true? This is reality.
Without you, I'd be lost. I need you by my side for the rest of my life. Without you, I'd be lonely. Without you, I'd be weak. I need your love till death do us part. I need your love till death do us part. I need your love till death do us part.